Toy izao indray ny vinan'ny toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 19 jona amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 20 jona 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko mety arahan'orana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina avy ny onja, roa ka hatramin'ny roa metatra sasany. Hisy alon-drano madinika avy atsimo atsinanana. Cap Est hatramin'ny Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona, mety hatevina indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavo ny onja, iray metatra ka hatramin'ny iray metatra sasany. Hahatratra roa metatra rehefa anaty orana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavo ny onja manodidina ny roa metatra. Hanainga hatramin'ny telo metatra rehefa manakaiky ny Taolagnaro. Hisy alon-drano antonony avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavo ny onja, telo metatra ka hatramin'ny telo faingo efatra metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa, manomboka eo Cap Sainte Marie ka hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa amin'ny alina. Hahery ny ranomasina, haavo ny onja telo metatra, hahatratra telo faingo efatra metatra any amin'ny tendrony atsimo. Hisy alon-drano antonony avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavo ny onja ho latsaky ny iray faingo enina metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanainga hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky an'Analalava. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja, aotra faingo roa metatra ka hatramin'ny iray faingo roa metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ingahy masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina. Ny haavo ny onja ho latsaky ny iray metatra.